Alléluia, fa miaravatsika rehetra amin'ity alahady maraina ity faly mandraina indray eto amin'ny église évangélique chaîne amin'ity alahady ity. Amino fa faly ianao sady salama tsara indray fotoana ionantsika amin'Andriamanitra amin'ity maraina ity makasitraka an'Andriamanitra afahako mitarika fidirana androany ary misaotra mpanompon'Andriamanitra koa izay mampianatra na foana isan'andro antsisa fa bishop Patrick sy révérend Farandrinarivo. Dia tsika eo amin'Andriamanitra androany manasanao asa andato ny tananao tika no hivavaka ny fonao rehetra amin'ity maraina ity. Andriamanitra misaotra anao zay ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao izay arotsaka eo amin'ny fiainana isan'andro isan'andro. Mankasitraka anao zay Andriamanitra satria Andriamanitra feno famindrampo ianao feno fahatsarana foana ianao amin'ny fiainana isan'andro isan'andro Andriamanitra. Ankehitriny zay tompo te hisaotra anao te hankalaza anao satria feno voninahitra ianao mamirapiratra indrindra ny voninahitra ao Andriamanitra. Andao zay ilaza fa ray ny voninahitra ianao tompo tsara indrindra mihoatra ny hafa rehetra. Halleluja. Andesika ilaza andrano hoe ray ny voninahitra ianao. Tandana Sandra Chai Difuna idea kuka Fuati di Shiny Mooney
Antsika ilazaina andraminy tompo avy indrindra ianao mpanjakanay ianao tompo halleluja masina loatra ny anaranao tompo halleluja halleluja tika ny fantoka amin'Andriamanitra androany tsika ilaza androany avy indrindra ianao tompo
Isan'ny fananana mahafinaritra dia nisan'ala mahafinaritra izany. Faly miarabanao indray ny tenako amin'ity alahady mahafinaritra ity ary faly mankasitraka an'Andriamanitra ihany koa izay manome tombonandro sy tombom-pahasoavana ahafahana mbola manompo azy indray ary mankasitraka indrindra amin'ny Bishop Patrick sy Révérend Faranjrenarivo izay filompanorona ny Église Évangélique Chaîne izay tsy mitsahatra mampianatra antsika ny zavadalin'ny tenin'Andriamanitra ary mankasitraka azy ireo koa manome sehatra itombona amin'ny asan'Andriamanitra eto amin'ny ministeran'izy ireo. Mankasitraka indrindra tompoko.
eny ary tonga amin'ny fotoana isika moa amakina ny isan'andro mahafinaritra tiakanao anokatra ny boky kelinao ao amin'ny pejy ny alahady 7 ny volana Mai anio. Bishop Patrick ny miaraka amintsika anio amin'ny loahevitra hoe ny fampakaram-bady any an-danitra. Apokalipsy 7 ny 7 no nakany mpanompon'Andriamanitra izany izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka isika hifaly sy ho ravoravo ka hanome voninahitra azy fa tonga ny fampakaram-bady ny zanak'ondry ka efa niomana ny vadiny. Aleloia. Rehefa hakarina any an-danitra ny fiangonana amin'ny fotoana iavian'i Jesosy eny amin'ny abakabaky ny lanitra dia isy zavatra 3 lehibe hitranga any an-danitra rehefa any isika. Lazao mafy hoe amen. Misy mantsy misaina hoe rehefa any dia hira fonafoana. Tsy hoe ny mpanompon'Andriamanitra misy zavatra hitranga any. Ety an-tany dia fahorim-be 7 taona fa any an-danitra kosa dia isy zavatra 3 hitranga. Ireto avy ireo zavatra 3 ireo izay omeny mpanompon'Andriamanitra antsika. Hitondra na hiprezante antsika hoe ho anatrehan'ny ray Jesosy Kristy. Zavatra 2 no hitranga amin'izay fotoana izay. Ny voalohany dia ny apôstôlin'i Kristy tamin'ny testamenta vaovao dia hitondra na hiprezante antsika eo amin'ny Kristy. Izany dia voalazan'ny Korintiana 2 2 ny 12 sy ny Tesaloniana 1 2 ny 7 ka hatramin'ny 20. Ary no ny asany dia andray izy ireo ny satry-boninahitry ny fifaliana araky ny Tesaloniana 1 2 7 sy ny 20. Ny faharoa indray rehefa izay dia Kristy kosa hitondra na hiprezante antsika eo anatrehan'Andriamanitra ray araky ny Tesaloniana 1 7 Ary ny zava-hitranga faharoa dia ny fitsarana ny asan'ny mpino sy ny fandraisany valipiti araky ny Romana 4 ny 10 ka hatramin'ny 12. Ity akory tsy hoe fitsarana ny mpino ny amin'ny otany fa fitsarana ny amin'ny asa natao. Misy karazany 2 ny asa izay hitsarana ampandalovina ny afo araky ny Korintiana 1 ny 10 ka hatramin'ny 15. Ny asa voalohany dia ny asa tsara toy ny volamena, volafotsy ary ny vato sarobidy. Ny asa faharoa indray dia ny asa ratsy tahaka ny hazo, ny bozaka ary ny mololo. Ny asa tsara dia aharitra satria tsy ho levon'ny afo ary ilay mpino dia andray valipiti avy amin'ny tompo. Ny asa ratsy kosa dia ho levon'ny afo ary dia ho faty antoka ilay mpino fa izy kosa nefa dia ho vonjena. Ny antony manosika anao ny asa na ny motivation anao no hitsarana ny asa nataonao. Na inona nataonao nefa ny lahanao sitraka sidera ary voninahitra avy amin'olona dia asa avy amin'ny motivation ratsy izany. Ny asa izay natao tamin'ny anaran'i Jesosy mba azahoanao hery, toerana, laza sy voninahitra dia motivation ratsy ihany koa. Ary ireo asa izay natao mba azahoana arena maloto na fitiavan-tena dia tena motivation ratsy ka tsy andraisana valipiti na dia kely aza. Noho izany hoy ny mpanompon'Andriamanitra, aoka adio ny fonao sy ny motivation anao rehefa miasa ho an'ny tompo ianao. Avereno amin'ny eo akaikinao hoe aoka adio ny fonao sy ny motivation anao rehefa miasa ho an'ny tompo ianao. Ary ny zavatra hitranga fahatelo dia ny fampakaram-bady lehibe. Ny hevitry ny teny hoe fampakaram-bady eto amin'ity Apokalipsy 7 amin'ny teny grika dia hoe gamos.
ny hoe gamosy dia midika hoe fety be amin'ny mariazy. Io ihany koa dia midika hoe fampakaram-bady ao amin'ny Matthieu 2:20 ny 7 ka hatramin'ny 2:20. Ary koa ao amin'ny Luka 2:20 9:30 sy ny Luka 4:9 9:9. Ny pino izay tsy iza fa iray olo-masina no atao hoe vadin'ilay zanak'ondry izay efa nanomana ny tenany. Dia tsy zany fa izao sy anao. Lazao mafy hoe amen. Anao fampakaram-bady lehibe Kristy izay tena feno voninahitra any an-danitra. Ary aorian'io fampakaram-bady lehibe io dia hiverina iseho eny amin'ny raony lanitra Jesosy ary hidina ety an-tany izy miaraka amin'ireo olo-masina rehetra tsy omby alinalina. Ho anisan'izany ane izasy anao amin'ny anaran'i Jesosy. Izany dia hitantsika ao amin'ny Apokalipsy 7:20 ny 2:20 ka hatramin'ny 2:20. Io fiverenana ety an-tany io no antsoina hoe fiverenana fanondroan'i Jesosy Kristy araka ny Zakaria 4:20 ny 1:1 ka hatramin'ny 5. Ny Joda 1:1 ka hatramin'ny 5:12 ary ao amin'ny Apokalipsy 1:1 sy ny Apokalipsy 7:20 1:1 ka hatramin'ny 1:20. Feno dia feno ny fampianarana rahalasy rahavavy arak'izay fampahirezana avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay mahakasika ny fampakaram-bady any an-danitra. Raha resy lahatra ianao dia tiako ianao amerina hiaraka amiko an'ity fanekempinoana ity. Ataovy amin'ny fandresen-dahatra tanteraka tahaka ny hoe ianao reriny eo anatrehan'Andriamanitra. Tompo, inty aho hanompo anao amin'ny fo madio sy ny fanetretena mandrakariva. Tsy ho pila sitraka aman'olona na mpitady dera sy voninahitra avy amin'olona. Tsy ho pila harena maloto fa anao izay anirahanao ahy sy izay sitrakao ka tena ho mpiara-miasa aminao marina. Tehirizo ao Tompo, ho madio sy ho masina ho anao. Tehirizo ao Tompo, ho madio sy ho masina ho anao ho amin'ny fampakaram-bady lehibe any an-danitra amin'ny anarana maherin'i Jesosy Kristy. Amen. Ny saino lalina moa dia hoe inona avy ireo zavatra telo hitranga any an-danitra rehefa tonga any isika. Ary ny saino andramanalina ihany koa dia ao amin'ny Korintiana 1:7-15 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Raha ho levon'ny afo ny asan'ny olona dia ho faty antoka izy, fa ny tenany kosa dia ho vonjena. Nefa toy ny avy ao amin'ny afo ihany izy. Ary ny vaky teny isan'andro ihany koa dia tahaka izao: maraina Romana 4 ary ny hariva dia ny mpitsara 7 sy ny mpitsara 10. Mankasitraka anao niaraka namaky ny isan'andro mahafinaritra tamin'ity androany ity. Ary ndeha isika hiampita ao amin'ny fandarana manaraka dia ny fanaovana fanatitra. Mankasitraka tompoko. Tonga amin'ny fotoana lehibe amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra isika izao dia ny fotoanan'ny fanatitra. Manasanao hiomana amin'ny fanatitra ao. Ny fanatitra moa mbola anetrantsika amin'izao fotoana izao dia alefa amin'ny vola amin'ireto larana manaraka ireto: 034 81 984 83 sy ny 034 85 604 04. Averiko amin'ny vola zany 034 81 984 83 sy ny 034 85 604 04. Misy koa ny larana RTL Monnaie 033 02 092 30. Averiko 033 02 092 30. Ary ny larana Orange Monnaie dia ny numéro 032 97 096 84. Averiko Orange Monnaie 032 97 096 84.
afaka miomana amin'izay fanatitra izay ianao alefanao amin'ireo numéro ireo. isika ary lazandrany hoe feno mihoatra ao tompo. Alleluia. Inyari ivavaka ho an'ny fanatitra isika izao. Tsika moa mbola tena ao anatin'ny confinement ihany na dia efa misy afaka mivory ihany ary. Fa androany ako misintona anao ao anatin'ny vavaka faminaniana amin'ny alalan'ny fanatitra io. Olona teny ao amin'ny Salamo 4:20 hoe tiako ny toerany tiako ny trano misy anao dia ny fonenan'ny voninahitra ao. Tiako ny tranonao dia ny fonenan'ny voninahitra ao.
androantsika anao fanatitra faminaniana mba ho afanganina no fahafahantsika miaraka indray mivavaka ivavakantsika ny amin'izay fanatitra izay raha io misotranao izay ny amin'ny fahasoavana be deaibe arotsako aminay isan'andro Andriamanitra fa na teo ary ireo sedra rehetrarehetra ny teo ny tahotra teo ny arety mandringana mbola velona izay ary izay ny Andriamanitra ny isoranay anao marina indrindra izay Andriamanitra hitoetra eo amin'ny fanatrehanao ary izay indrindra anao mafazanay amin'ity androany ity araka ny teninao fa ianao dia mitoetra amin'ny toerana anankiray dia le fonenany voninahitra ao izy toy miany izay Andriamanitra amin'ny alalan'izao fanatitra izao aoka ny herinao anova ny trangan-javatra rehetra amin'ny fiainana eto amin'ny firenenay erak'izao tontolo izao Andriamanitra ka ahafahanay indray midera sy mamey voninahitra anao ao amin'ny tempolinao masina misaotra indrindra raha eo amasino ny fanatitra ny tsirairay avy hoe mika manitra akasitrahanao ka amin'ny lalan'izany fanatitra any Andriamanitra dia atsara ny tsirairay ianao ary anafangana Andriamanitra ny fahafahana mivavaka ao an-tranonao misaotra indrindra ray amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ampatsahiviko le numéro andefasanao ny fanatitra 034 81 984 83 034 85 604 04 033 02 092 30 032 97 096 84 iny ary hiditra amin'ny fandarana manokantsika alohan'ny andraisantsika teny dia ny fiankofana izany. Tikina fantoka misimisy n'Andriamanitra isika laza hoe ianao tompo Yahweh. Mandwalika yanguka Yahweh Mandwalika yanguka Yahweh Yahweh
dia faly miarabantsika rehetra indray ny tenako amin'ity androany ty manona ny fahasoavan'andriamanitra sy ny fitahin'andriamanitra ho amintsika tsirairay avy ao anatin'ity fanompompivavahana mivantana eto amin'ny Facebook ity sy amin'ny radio fito amin'ny sivifolo teboka efatra na eto Antananarivo na ny Antsirabe na ny any Fianaratsoa na ny Toamasina ny any Mahajanga moa dia ny FM 102.4 izany hoe roa amin'ny zato teboka efatra ny radio fandresena izany. Miarabantsika rehetrarehetra ary mino fa mangetaheta an'Andriamanitra ianao, mangetaheta ny teniny ary mangetaheta androso sy tombo amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Fa milohan'ireo soantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia hivavaka isika. Raha io misaotra anao amin'ny anarana maheron'i Jesosy Kristy fa afaka mandray ny teninao indray izay androany, ilay teninao izay fiainana, ilay teninao izay famelombelomana ny fanahinay, ilay teninao izay fahazavana ty anatinay rehefa tafiditra ty aminay, ilay teninao izay mame hery, mampatanjaka, manasitrana, manangana, manova ny zavatra rehetra. Androany fanamasiny angatahako dia mba ianao no hanazava ny teninao ary no mihitsy koa no hiteny amin'ny alalako amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zavatra anankiray no tiako hifampiresahana amintsika anio izay mety efa fantatritsika ihany kanefa mety mifangaro kely anatsika androany. Resakitsika mikasika ny fahasoavan'Andriamanitra. Ny fahasoavan'Andriamanitra. Betsaka amin'ny olona mieritreritra fa ny finoana no namonjenantsika. Ny Baiboly nefa dia milaza fa tsy ny finoana no namonjenantsika fa ny fahasoavana. Hazavaiko ilay izy androany mba ho azosika tsara ny zavatra rehetra. Satria raha vao tsy azontsika izany zavatra izany dia mety mifangaro anatsika ao ilay izy, manamba tonga tsy hitantsika intsony hoe ahoana marina ny fomba hiainako amin'ny fahasoavana izay nomen'Andriamanitra ahako. Maka tenin'Andriamanitra tsika tao amin'ny bokin'ny Efesianina. Efesianina toko 2. Raha isika manomboka amin'ny andininy voalohany. Zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ianareo dia efa novelomy ny fonombola maty ny fahazosoanareo sy ny fahotanareo. Izay nalehanareo fahiny araky ny fomba an'izao tontolo izao, araky ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra, dia ny fanahy izay miasa ankehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Teo amin'ireo no nitondrantsika rehetra tena koa fahiny tamin'ny filany nofontsika, ka nanaovantsika ny dany nofo sy ny saina. Ary araky ny toetsika dia zanaky ny fahatezerana toy ny sasany koa isika. Fa Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famondram-po noho ny alehibe ny fitiavana izay nitiavany antsika, na dia fonombola maty ny fahazosoana izay isika, dia nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy. Fahasoavana namonjenanareo. Dia niarina sangana isika ka niarina petrany an-danitra ao amin'i Kristy Jesosy. Toy izay antsika ihany andiny 7 mba aseho amin'ny andro ho avy ny habe ny haren'ny fahasoavany amin'ny famoram-panahiny amintsika ao amin'i Kristy Jesosy. Fahasoavana no namonjenanareo amin'ny finoana. Ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Tsy avy amin'ny asa fandrao isirairay. Ajantsika treo. Hoy taminao teny am-piandohana hoe tsy ny finoana no namonjenantsika fa ny fahasoavana. Nahoana? Satria raha ny finoana no amonjenantsika dia be dia be ny olona tsy manam-pinoana. Misy ny manam-pinoana, misy ny tsy mino. Fa saingy izao nefa ny famonjena dia tsy manomboka amin'ny fotoana ninontsika an'Andriamanitra, fa fonombola maty ny fahazosoantsika isika. Ao no sisy andiny 5 teo, fonombola maty ny fahazosoana isika, dia efa nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy Andriamanitra. Fonombola maty ny fahazosoana. Dikazay zany fonombola tafasaraka tamin'Andriamanitra, fonombola tsy nanam-pinoana, fonombola tsy nino akory izay zavatra vitan'i Jesosy, fonombola nandeha tamin'ny dany kibotsika isika. Hoy ny andiny voalohany hoe fonombola maty ny fahazosoana sy ny fahotana. Dia nefa ho sisy izay nandehanantsika fahiny araky ny fomba an'izao tontolo izao, araky ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra,
dia jereo tsara fony mbola nitondra tena tamin'ny filany nofo sika nanaovantsika izay dany nofo sy ny dany saina araka ny toetsika dia zanaky ny fahatezerantsika fony mbola ohatra zany isika toy izy hoe Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famindram-po fony mbola tsika ohatra zany zany a Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famindram-po noho ny alabe ny fitiavana izay nitiavana atsika fontsika mbola maty ny fahadisoana dia no tsara dia efa nahavelona atsika izy dika zany tsisy idirany finoatsika tsisy idirany fahatsaratsika tsisy idirany famendreantsika tsisy idirany nanomboatsika nahatakatra tenin'Andriamanitra tsisy idirany hoe ny finoana mila asa zay vao mahazo famonjena fa fony mbola ratsy sy mpanota isika maty ny fahadisoantsika dia Andriamanitra araky ny abeny ny famindram-pony dia efa namelona atsika dia zay mahatonga azy milaza hoe fahasoavana namonjena anareo dika zany tsy finoana ny namonjena atsika fa ny fahasoavana mety maro amintsika no mikorotana meno amin'izao fotoana izao fa manazava ako ino tsara araky ny abeny ny famindram-pon'Andriamanitra sy ny abeny ny fitiavana atsika dia nasehoan'Andriamanitra tamintsika ny fahasoavana tamin'izy io tsy isika kristianina tsika ma tsy meritreritra hoe isika kristianina no nomen'Andriamanitra fahasoavana dia azadiny fa ny fahasoavana dia Jesosy ny lalàna dia tonga tamin'ny alalan'ny Mosesy fa ny fahasoavana kosa dia nomena tamin'i Jesosy zay ny voalazan'ny filazantsara ny Jaona dikan'izany dia Jesosy no fahasoavan'Andriamanitra izy no fahasoavana tonga nofo tonga tety amintsika ary Jesosy tsy maty ho an'ny kristianina be da be mietreritra fa Jesosy dia maty ho an'ny kristianina Jesosy tsy maty ho an'ny kristianina Jesosy dia maty ho an'ny olona rehetra ino tsara tsy miexiste tsy misy natao hoe kristianina raha tsy tao aorianany fahafatesan'i Jesosy sy ny fitsanganany tamin'ny maty rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia zay rehetra nomen'Andriamanitra fahasoavana mba hino ny fahasoavana izay nasehoany dia ny famonjena zany dia ren'olo ireny no nateraka indray ka tonga kristianina fa tsy hoe kristianina ianao mba hino ny asa-pamonjena vitan'i Jesosy tsia tsy ohatry zany izy tsy hoe satria kristianina dia mino ny asa-pamonjena nino ny asa-pamonjena no natonga aho lasa kristianina no natonga aho lasa zanak'Andriamanitra dia tahaka izay ihany koa tsy hoe ny finoana no natonga ny famonjena fa ny famonjena no ninotsika satria mieritreritsika fa hoe satria ny finoana no mahavoavonjy atsika non ino tsara tsy ny finoana no natonga ny famonjena fa ny famonjena dia efa nataon'Andriamanitra fony mbola tsy nino isika dia efa namonjy atsika izy dia efa mato atsika izy dia efa nitondra ny aretintsika izy dia efa nitondra ny faratsitsika izy dia efa nitondra ny fahotantsika izy dia efa tonga voazona teo aminazy fijaliana izy fony mbola tsy nino isika fony mbola ratsy isika fony mbola mpanota isika fony mbola nandeha tamin'ny danikebotsika isika dia efa nasehoan'Andriamanitra ny fahasoavany efa nasehoan'Andriamanitra teny rehetra teny teo amin'izao tontolo izao ny fahasoavany fony mbola ratsy isika fony mbola tsisy nizanizanilon'Andriamanitra isika dia efa naseho ny fahasoavan'Andriamanitra ino ny fahasoavan'Andriamanitra dia ozy ny baiboly hoe naseho ny fahasoavan'Andriamanitra ho famonjena ny olona rehetra dika zany ny fahasoavana no famonjena ho an'ny olona rehetrarehetra Jesosy Kristy mato atsika no fahasoavan'Andriamanitra Jesosy Kristy mitondra ny aretintsika fahasoavan'Andriamanitra dika zany dia zao tsika mbola mpanota dia efa maty hamonjy atsika izy zany nantsona hoe fahasoavana fa tsy hoe kory hoe tsika efa afaka amin'ny ota dia efa nandeha tamin'ny fiainana mahitsy sady tsara ary masina dia zay vao tonga ny fahasoavana hamonjy atsika tsy zany le izy dia ny tsika mietreritra hoe tsika narary dia aveo tsika sitrana dia miaina amin'ny fahasalamana zay vao tonga ny fahasoavana hanasitrana atsika hoe io amin'izay ary le fahasoavana tia tsy hoe tsika nanomboka nanao marina sy nandeha tamin'ny fahamasinana dia ino fa nomena fahasoavana mba hazo fitahina sy fahagagana sy tsy haiko rehetrarehetra zay mantsy zay fisainan'izay mihitsy no tena manimba indrindra rehefa ao anatin'ny olana ianao tena manome fikorotana-tsaina fahalatsaina ary indraindray aza mety ho tafalatsaka mihitsy ianao anaty fanomezantsinan'Andriamanitra
rehefa mafy ny olo anao hoe tsy mba navita niaro anga Andriamanitra dia tsy vita ve mba niaro tsotratra nyity dia tsy vita ve niaro tsotratra ny famosavily dia tsy vita ve niaro ny zanako dia tsy vita ve nanasitra anahy dia tsy vita ny ve nodrososao fa maninona nyzao ny zavatra mahazo anahy iny ekeko fa nanao an'ity ekeko fa misy tsy mety nataoko ekeko iny fa mba nanao tsara ihany ane ahy zay zavatra mantsy dia hitanao lasa ohatrany hoe lasa metehatra amin'ny tsara ataonao ianao sy ny finoanao sy ny famendreanao ary lasa ohatrany hoe fangana dia nanao an'izao dia atao an'izao ahako ino tsara fony mbola tsy nahalalан'Andriamanitra isika fony mbola ratsy isika fony mbola mpanota isika fony mbola nararitsy nandevozina dia efa tonga ny fahasoavana aloha nga matoko ohatran'izao izy mba amin'izay mba ho azontsika tsara fony mbola ndeha toko ohatrany hoe toko ohatra hoe ahoana fahako milaza zany mbola tsy marary vavony ohatra ianao zao mbola tsy narary vavony ianao dia efa vita ny fanafody ny maloksa sy namany sy namany zay fitsabona vavony iny ary ianao fa narary vavony tampoka tsy taminao narary vavony vao nandeha namorona ny fanafody-mbavony amin'izay izareo mpamorona ny fanafody zareo dokotera professeur mpikaroka sy namana fa efa vonina ary le fanafody tateorina amin'izay nefa ianao narary tsy amin'ireny tsotra ny coronavirus hoe io fa mbola tsy hita le fanafody na le fanefitra dia le aretina tonga dia tsisy fanasitranana tsotran'izany le izy fa hoe io ianao narary fa taloha nararinao dia efa ity ny fanasitranana dia tahaka an'izay mihitsy le izy fonanao mbola ratsy dia efa vonona ny famonjena tsy hoe satria tsara ianao dia nomena fahasoavana mba ho vavonjy tsy hoe satria masina ianao dia nomena fahasoavana mba hiditra ny lanitra tsy hoe satria marina ianao ary mandeha mahitsy dia nomena fahasoavana mba hifandray amin'Andriamanitra tsy zany le izy ka tsy zany le izy fa raha izany noho izy dia tsy fahasoavana intsony no fahasoavana fa karama ny anaran'izany zany hoe avy amin'ity nataonao ity dia tokony azo an'ity ianao satria ianao ny asa dia tia ny karamanao satria ity ny fisasaranao dia tia ny mendrika ao amin'izany tsy zany le izy fa mbola ratsika dia efa niseho ny fahasoavan'Andriamanitra mbola mpanota isika dia efa tonga ny fahasoavana satria ny fahasoavana no famonjena ny olona rehetra ny fahasoavana no famonjena ny olona rehetra fa ny finoana eto amin'izay le izy ny finoana no andraisanao ilay fahasoavana tsy ny finoana no natonga anao nazo tsy ny finoana natonga anao mendrika azo fahasoavana fa ny fahasoavana efa teo fa ny finoana no akanao azy ny famonjena dia efa vonona efa vita azonao ve le izy ny famonjena dia efa vita fa ny finoana no kanalina mitondra lizy makany aminao dika zany tsy hoe ny finoana no nahatonga ny famonjena fa ny famonjena dia efa vonona fa raisina amin'ny finoana ozinako tsy mitovy ihany ve zany raha tsy mandinika tsara no tsy hitanao ny fahasamihafana efa vonona ny fahasoavana tsy no ny amin'ny finoana nahatonga ny fahasoavana anisy fa efa teo ny fahasoavana dia iny fahasoavana iny ihany ary mbola miantsika fahasoavana koa mba ino dia rehefa nino ianao dia hitanao ny raisinao le fahasoavana zany hoe ny fahasoavana nahatonga anao nino dia amin'ny alalan'iny finoana iny no andraisanao le fahasoavana ka na inona olanao androany na inona aretinao efa vita ny fanasitranana efa vita ny fitahina efa vita ny famonjena efa vita ny fandresena fahasoavana daholo zany rehetra zany tsy niandry ianao anao anty efa vita fonanao tsy nanao nininona fa mbola ratsy dia ankehitriny ianao amin'ity zavatra efa vita ity dia mbola omen'Andriamanitra fahasoavana indray azy hino handraisanao an'ity fahasoavana ngeza be ty ho lasanao ny tena tiako atongavana dia eto maro amintsika no lasa metehatra amin'ny herintsika sy ny fahaizantsika mba hatonga ny fahasoavana hikorena
metehatra amin'ny famendrehana ny fahatsarana ny fahamasinana sy ny fahamarinana mba tonga antsika handray an'ity fahasoavany ty diso anevy zany tsy ny famendrehanao no natonga ny fahasoavana nisy tsy ny fahamasinanao no natonga ny fahasoavana nisy tsy ny intelligence anao no natonga ny fahasoavana nisy tsy ianao mahay na ianao mendrika natonga ny fahasoavana nisy fa fonanao mbola tsy mendrika sady raha ary tsy nahy nininina akory na nkely azy dia efa tao ny fahasoavana rehefa tonga noho zany zay meritreritra hoe satria anao nanao an'ity adosony ity satria anao tsy manana an'ity fahaizanyity satria anao mbola tsy matakatra ntisy raha baiboly angeny resahana mbola hoe la voainao izy ray manontolo ka moa ve iandry anao ahay azy rehetra vo disponible ny fahasoavana tsia efa eo ny fahasoavana na dia mbola be dabe aza ny zavatra tsy hainao dia zay mahatonga n'Andriamanitra manome anao indray fahasoavana hinonao an'ity fahasoavana anankiray ty andraisanao azy zay no mahatonga tetona anao amin'ny teboka faharoa ao anato zao fampianarana zao inona ny teboka faharoa ny finoana dia tsy afaka nanana finoana isika raha tsy nomena fahasoavana efa niseho ny fahasoavana ho famonjena ny olona rehetra fa mbola nomena fahasoavana isika sino ty famonjena ity ny finoana dia tsy afaka mandray nininina avy amin'Andriamanitra akoatra zay fahasoavana nomena azy zay zavatra tsy nomeny fahasoavana tsy hay ny finoana ny maka azy faharoa ao anatin'izany dia zao omena fahasoavana ianao mba hino ny fahasoavana zay fahanao no tsara ny finoana dia tsy miankina amin'ny zavatra efa nanananao fahaizana vola fahatsarana famendrehana ny finoana dia miorina amin'ny tenin'Andriamanitra sy ny heriny zao voalazany Korintianina voalohany toko faharoa ka ny andiny ny fahadimy mba tsy orenany finoanareo amin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny herin'Andriamanitra ihany mba tsy orenany finoanareo amin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny herin'Andriamanitra ihany dikan'izay zany amin'ny fotoana ny finoanao miorina amin'ny fahendren'ny olona dina zavatra mitranga tsy afaka mahazo ianao le avy amin'ny herin'Andriamanitra tsy haiko nahazo zao ny zavatra isahako na tsy fanamasina nampy anao atakatra azy ny finoana dia miorina amin'ny herin'Andriamanitra fa tsy miorina amin'ny fahendren'ny olona raha toka fahendren'ny olona ny inonao nefa le finoana zay nomenanao dia finoana zay avy amin'ny fahasoavan'Andriamanitra mba hinonao ny fahasoavana dia ny famonjena ny fitahiana ny fanasitranana ny zavatra rehetra ao amin'Andriamanitra ny herin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra iny fahasoavana zay nanomeanao finoana iny dia tsy nanomeanao finoana izy hinonao fahendren'olona fa iny fahasoavana iny dia nanomeanao finoana hinonao reo zavatra avy amin'Andriamanitra satria ino tsara amin'ny fotoana ny finoantsika lasa averytsika amin'ny fahaizan'olombelona herin'olombelona vola fahefan'olombelona dia ty zavatra mitranga tsy mihetsika le fahasoavan'Andriamanitra tsy aktive ny fahasoavan'Andriamanitra satria tsy ho amin'izany namezana ny finoana io imbetsaka no efa nyteny an'ity araveriko ny finoana dia tsy miorina amin'ny saina maha olona amin'ny fahaizana maha olona tsy miorina amin'ny vola be dabe ny zavatra vitan'ny vola fa be dabe koa ny tsy vitan'ny vola nefa vitan'ny finoana be dabe ny zavatra vitan'ny saina maha olona fa be dabe ny zavatra tsy zakany saina maha olona sady tsy mbola takatry ny saina maha olona ary tsy mbola vitan'ny saina maha olona nefa vitan'ny finoana ohatra anankiray
tsy vitany olombelona ny mandeha ny ambony rano amin'ny alalan'ny sambo fa tsy vitany saina maolona ny mandeha tongotra eny ambony rano amin'ny saina maolona dia vitany olombelona ny mijerina ao anatin'ny rahan'ny olona fa amin'ny saina olombelona tsy mbola vitany olombelona ny mamadika ny rano ho lasa rà tsy maintsy herin'Andriamanitra izany ino tiako tongavana misy fetra ny vitany sainao ka eo amin'izay tsy vitany sainao mihitsy no hanomezana anao fahasoavana hinonao herin'Andriamanitra famonjen'Andriamanitra fitahin'Andriamanitra fagagana avy amin'Andriamanitra zay tsy miorina amin'ny saina olombelona sy ny fahaiza-maolombelona fa amin'izay zavatra efa vitan'Andriamanitra ny fanontaniana mipetraka moa ary ve tsy ilaina ny saina maolona sy ny fahaizana maolona sy ny vola itsika tsy olona pokaty tsia nomena saina itsika ampiasaina nomena saina isika ampiasaina fa raha toa nefa saina fotsiny no andehanantsika fahaizana sy vola sy hery sy fahefana fanontaniana mipetraka atao inona finoana ary inona ny ilana an'Andriamanitra tsisy ilana finoana raha ohatra ka 1 plus 1 égale 2 inona ny deran'ny finoana amin'izany raha manana tanjika ny olona anankiray abata toko ohatra hoe fonjam-by 50 kilao inona ny ilana finoana amin'izany tsisy ilana finoana zany herim-batana zany herin-tsaina ihany koa tsisy ilana finoana amin'izany matoa ny teny tany amin'ny voalohany hoe fahasoavana namonjena antsika fa tsy ny finoana satria tsika manana tendance isaina maneritreritra isaina fa ny finoana dia ampiasaina koa amin'ny zavatra vitan'ny saina sy ny vitan'ny vola sy ny vitan'ny hery tsy mila finoana zany rehefa ainao no mahandro vary dia tsy mila finoana fandrahoany vary rehefa ainao no mitondra fiara dia eto ny fiara fa tsy mila finoana zany rehefa ainao no manao sary dia ataovy ny sary fa tsy mila finoana zany tsy mila finoana ny ilana finoana zay nomena Andriamanitra atsika matoa Andriamanitra nanome antsika fahasoavana mba hino dia noho ny amin'reto fahasoavana be da be zay nomena Andriamanitra atsika reto zavatra zay tsy vitany saina sy ny sandro sy ny vola sy ny fahaizana zay zavatra hors ny kapasité atsika zay ny antony nanomezana atsika finoana nomena finoana isika handraisantsika nyty fahasoavana zay efa vititay dia ny famonjena ao anatin'ny famonjena ny zavatra rehetra amin'ny fotoana amaranako azy amin'ny fotoana tsy miakatra ny finoanao ohatrany hoe tsy vitanao zany no mampiasa ny finoanao mba havokatra azadimy fa ataoko anaty fonoteny kely tamin'ny fotoana ao nandray an' Jesosy dia efa nomenanao zay le fahasoavana ino zany hoe efa nomena finoana ianao tamin'ny alalan'ny fahasoavana tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra nomena fahasoavana ianao hino tenin'Andriamanitra dia inona tonga anao manana finoana avy amin'Andriamanitra ino le finoana ino no ampiasainao andraisanao an'reto zavatra be da be efa vita reto zay nomeny ny fahasoavana eto le izy misy fotoana nefa ianao tsy manam-pinoana tsika rehefa zanak'Andriamanitra efa manana isika fa misy fotoana anao mahatsiaro ohatra ny tena milatsaka izany finoako izany ohatra matahotra ianana dia izany azy fa maninona ary ny tokony ataoko eo indrindra ny ilana ny vavaka zay niteboka fahatelo tena mafonja tiako resahana ny vavaka dia no tsara no mahatonga ny fahasoavan'Andriamanitra hietsika misimisy amintsika ka hiekara ny finoantsika amin'ny avo le masina indrindra hoy ny baiboly ny bokin'ny Jodany ozy mivavaha amin'ny finoanareo masina indrindra dika zay ny vavaka no hiekara ny finoanao aloha zavaiko ny teniko ino tsara raha tamin'ny andro lalàna ny olona dia metehatra amin'ny zavatra vitany ary Andriamanitra dia mitsara ny olona avy amin'izay zavatra nataony ny fankatoavany no hitahina azy ny fiezahany mitandrina lalàna no hitahina azy ny heriny ny fahamasinany izany hoe
men'andriamanitra lalàna izy aza manao an'ity aza manao an'ity aza manao an'ity dia miezaka izy mitandrina ny rehetrarehetra iny sy manao an'ity rehetrarehetra ity zay izy vao mahazo zay apana tena an'andriamanitra aty amin'ny andro ny fahasoavana dia tsy tahaka izany tsy miezaka mba akatoa an'ity rehetrarehetra ity sy tandrina an'ity rehetrarehetra ity mba hahazo an'ity rehetrarehetra ity ino tsara mba fantatrao ve fa ny antony nanomezana ny lalàna na dia misy antony maromaro azy dia tia ny isan'ny antony anankiray mba hanehoana amin'ny olombelona fa tsy vitandra olombelona ny afaka hanana ilay zavatra rehetra takian'andriamanitra aminy tsy vitandra olombelona ny lalàna dia mitondra ny olona mandra-patonga azy tonga eo amin'ny teboka zay mahatsiaro hoe tsy vitako tsony zany mba hitondra azy makaiza amin'izay ho any amin'ny fahasoavana satria be da be zavatra takiny lalàna zay mandra-patonga ny olona mahita hoe tsy vitako tsony zany misy zavatra be da be takin'andriamanitra tamin'ny testamenta hoe tsy maintsy manao antira teo sitrany manao antira teo voaro manao antira teo ambiny manao antira te anakarena manao antira te anatokatra ny sambana manao antira zososososao misy zavatra be da be mila akatoavana ary dia miankina mifakatoavanao ny famasinanao ny famendreanao zay andriamanitra vao mitahanao zany hoe miasanao no hitahinanao aty amin'ny testamenta vaovao nefa dia tsy zany satria reo condition be da be da be da be da be da be takina maro amin'ireny tsy vita maro amin'ireny tsy takatra tsy ananana dia jesosy no nanatanteraka azy rehetra hoy ny baiboly romana toko 7:7 Kristy no farany lalàna ho fahamarina ho an'izay rehetra mino azy dia hitanao izany no atanterahany teny fikasana sady soa lehibe indrindra mba ho tonga pray amin'ny fomba n'andriamanitra amin'izany tsika hitanao jesosy no nanatanteraka ny zavatra rehetra zay nendrasany lalàna dia ao amin'ny faralalàna zany hoe izy nahavita azy dia isika amin'izay ny antony hivavahana amin'izay dia zao satria be da be ny zavatra tsy ho vitako ary na mety ho vitako azy ohatra anankiray tsotra andriamanitra dia mitaky fahadiovana fahamasinana tadiofan'andriamanitra dia masina foana andriamanitra dia mitaky fahadiovana fahamasina ohatra mba hanaovana nyty na ity amin'ny fiainanao le fahamasina dia davy nefa tsy le fahamasina avy amin'ny fiaizanao ozy ny teny Isaia zay hoe indro ny fahamarinanay dia tahaka ny fitafiana miosondra eo anatrehanao zany hoe na dia miezaka manao ny marina zaka hitako fa tsy misy tsiny eo mason'andriamanitra dia mbola tahaka ny fitafiana miosondra ka na dia isasa amin'ny sirahazo aza ny olona mbola tsy ho tonga fotsy tahaka ny oram-panary zany izy ary ininona ezaka ataony tsy ho tonga amin'le fahamasina tediavin'andriamanitra izy satria le fahamasina tediavin'andriamanitra sy le fahamarinana dia tsy le fahamasina avy amin'ny fiezahny olombelona zay mpanota fa le fahamasina n'andriamanitra zay masina no omeny atsika ary ao amin'ny Kristy nazahoanan'izany sy ny fahamarinana sy ny fahamendreana dia no tsara ho ia hoe mba hiakara ny fonao dia eo amin'izay anao mivavaka ianao inona moa tonga miresaka an'izany lalàna fahasoavana fahamasinana zany satria dia ahoana inona tonga amin'ny teny an'izany satria ny lalàna dia mampiankina anao amin'ny eforinao fa ny fahasoavana dia mahatonga anao hiankina amin'ny Jesosy ny fahasoavana dia mahatonga anao miankina amin'ny Jesosy satria be da be ny zavatra zay tsy vita atsika ny manafaka atsika amin'ny aretina ny manafaka atsika amin'ny asan'ny devoly ny manafaka atsika amin'ny ota ny manafaka atsika amin'ny fanitrana ny manafaka atsika amin'ny fikorotanantsaina marina fa misy ny psykologie misy ny zao fa misy zavatra tsy vita ny dokotera na dia misy aza amin'ny fanafody tsy vita ny psykologue na dia ainy aza mikasika misy fahaizana mikasika ny resaka psykologie ao anatiny tsy vita lalàna koa nefa zany lalàna dia mitaky anao mila manao tititity anao fa tsy hainy lalàna no mean'ilay izy dia amin'izay fotoana ohatra hoe na dia masina azy ianao misy karazana aretina tsy sitrana mihitsy dozy andriamanitra hoe ato amin'i Jesosy satria tapitra ny fiezahanao dia ato amin'izay no mila hoe tena mila anao mihitsy mila lehanao andriamanitra anao an'ilay izy eo amin'izay ny ilanao an'i Jesosy dia zay no mahatonga anao mivavaka maninona satria tsy miankina aminao intsony ianao satria ny lalàna dia mahatonga antsika tena mezaka saranganao an'tititity dia rehefa mba manao an'tititity dia tokony azo an'ty amin'izay
fa ny fahasoavana dia mahatonga anao iankina amin' jesosy iankina amin' jesosy irery dia rehefa miankina amin' jesosy ianao dia ny zavatra mitranga lasa miakatra ho azy ny finoanao nahoana no miakatra ho azy satria omeny jesosy ianao fahasoavana miampy fahasoavana lasa arakaraky ny vavahanao no ekara ny finoanao iny le finoana miakatra iny grasy omen'Andriamanitra iny Andriamanitra manome fahasoavana bebe kokoa ho an'ny manetry tena dia hitanao arakaraky ny anetrehanao tena ao anaty vavaka dia miakatra ny finoanao miakatra ny fatokinao miakatra le assurance be le fandresen-dahatra mivelona ny tenin'Andriamanitra mazava ny tenin'Andriamanitra mitonga ny fatokina manana fahasahina ianao satria nahoana atria miankina amin'ny tompo ianao dia omenanao le grasy amin'izay tsy metehatra aminao ntsony ianao dia afotra anao mivavaka dia mitombo ny fiasan'ny fahasoavana dia mandrapatonga anao amin'izay ny fahasoavana iny akaran'ny finoanao dia ny finao amin'izay rehefa avy eo mandray le fahasoavana zay efa vita atondray na le fitahina io na le fanasitranana io na le fagakana maro amin'ny olona mantsy tsy mahita ny mahazava-dehibe ny vavaka dia eritreretiny fa ny fihaizany be no mahatonga n'Andriamanitra manao anty tsia ny vavaka dia fiankinako betsaka amin'Andriamanitra ary amin'ny fotoana miankina aminy hitan'Andriamanitra hoe tsy mahavita ninina fa sambatra zay rehetra mialoka amin'i Jehovah amin'ny fotoana amin'izay tena miankina amin'ny tompo dia hitanao menana le fahasoavana hino dia zay finoko izay no andresako le fahasoavana zay efa vonina ato ihany na io fanasitranana amin'io arety mandoza amin'io ataky ny demony na io fitahina rabola na io fahafahana mitrosa ianao zay efa tsisy volantsony io lasa mipetraka amin'ny fianakaviana tsy manakanoka hoanina dra ne fampitolona mihitsy miady ho azy ao an-trano menatr'olona amin'ny zavatra rehetra tapitra midy ny fanaka ao an-trano tele fandrina zay nécessaire tsy maintsy ilaina sisiny ao an-trano tanao mbola miezaka ianao amin'ny hoe mbola misy famonjeny reto mbola misy zavatra azo amidy mbola misy zavatra azo anaovana zao fa fotoana amin'izay anao lasa miakina amin'ny tompo tompo dia varim-panana tanteraka efa izy zay fantahinao anay mba hiverina ny fiainanay ho tsara mba hinanakaninay aloha amin'izay zay tena hiankina aminao fantatro fa manam-bola omeny ianao manana fanasitrana ianao manana fahafahana ampitombo ny asana ianao ampitombo ny mpinonay ampitombo ny client anay ampitombo antena lasa amin'izay anao mivavaka miakina amin'ny tompo dia hitanao omeny grasy ianao fahasoavana hiekara ny finoanao dia rehefa miakatra ny finoanao dia afaka mandray le fahasoavana zay fahato ianao io zay mivavaha amin'ny fanahy amin'ny finoanareo masina indrindra zay ny mivavaka ianao mivavaka miakina amin'ny tompo amin'ny fono rehetra fa tsy mba ataon'Andriamanitra tsinitsinina ny fotorotoro sy ny fanahy mangorakoraka rehefa tena mivavaka ianao miakina amin'ny tompo dia hitanao lasa tsy any amin'ny herin'olombelona ntsony tsy le fanakamidy tsy le fahaizana tsy le olona fantatrany ny akinanao fa lasa miakatra ny finonao hiakina amin'Andriamanitra ozy mba tsy horena ny finoanareo amin'ny fahendren'ny olona itsony amin'izay fa amin'ny herin'Andriamanitra satria rehefa miakatra ny finoanao dia omeny fahasoavana io finoanao io aninona ino an'le herin'Andriamanitra zay no important ny vavaka dia lasa tsotra lasa rehefa tena mivavaka amin'izay anao ka mampiasa le finoa rehefa tafakatra dia misy résultat amin'izay tonga le vokatra tonga le zavatra tena ianao le vola le asa le contrat le zay eritreretinao hoe tena aiza moa no ataoko an'izany milliard zany rovina vao mba hangona an'izany ary io izy ny olona mba misy tanso dia mety aminao 300 mètres carré sady mba tsara le izy 200 mètres carré anamboaranao trano 100 mètres carré mba tokotany malalaka mety ohatra hoe tsy fantatra anaovana zavatra fa namorona rabe tsy haiko dia izy le olona hoe ataoko mora be aminao fa 100 millions izy toko moa no atako an'izany raha nitoerana 100 millions dia fosinao karaha mao quartier 1 million rovina vao 100 millions afaka zato volana ve sady tsy ampiasaina mihitsy zany ny sainao anankiray dia mieritreritra hoe ny sainao le fahalalana hoe hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra fa ny finoanao mbola tsy tonga any eo amin'izay anao le mivavaka tena amin'ny dranomaso mba omen'Andriamanitra fahasoavana ianao dia omenanao fahasoavana hino an'ilay izy dia fotoana amin'izay tamitamika lasa manana finoana be fatokina be dia tonga ho azy lasotriny ndehanao kely an'ity anao an'ity atosika le fahasoavana amin'izay anao izy miasa ao anatinareo amin'ny fikasana sy ny fanaovana
tamtamkeo omen'andriamanitra o le grâce iny misy contrat iny misy zozao lasa tsotra kely na tongava le 100 millions sy tsy neritretinao hoe za ve mba afakanana ny zany satria grâce no azahoanao le grâce izay efa ato ty ampialanao amin'ny fieteherana amin'ny tenanao fa iankina amin'andriamanitra izay natsona hoe fahasoavana mino fa voarainao ny tenan'andriamanitra tamin'ity androany ity androany efa vonona ny fahasoavana raha vonona anao andray an' Jesosy lefa mato anao nijalo anao mitondra ny aretinao tsy mitaky famindriana avy aminao zany fa folombola ratsy anao dia efa disponible zany raha vononao androany avereny zao vavaka izao mba tonga na olom-bavao sy ateraka indray andraizany fahasoavana zany Jesosy Kristy tompo ao mino fa ty aloatra ianao mino fa mato ahy ianao nitondra ny fahotako anandrotsaka andranao famelana ny eloko mamelana ny eloko rehetra Jesosy sasao amranao ambadio dia midira ato anatiko fa ianao nakeko tomboko sy mpamonjoko manomboka androany mino fa voavela eloko azao zanakao ary ato anatiko ianao manina fiainana mandrakizay aho misaotra Jesosy mbola ivavaka isika tompo misotranao androany iny amin'ny teny izay avototra ao anay fa fahasoavana tokoa no aminjenanay androany ray amin'ny anarany Jesosy tehatra aminao zay fa tsy amin'ny herinay tsy amin'ny tanjakaina ny volanay ny sasa mety mitoky amin'ny kalesy sy ny soavaly ary mety mitoky mihitsy aza amin'ny mpimasy sy ny boule de cristal sy ny mpamosavany izahay dia isafidy hiankina aminao fa ianao malaza rehetra mialoka aminao Andriamanitra ianao malaza rehetra tena miankina aminao fa famonjenao anay amin'ny andro mahory ianao aoka zahay tsy homenatra fa nympaninjika anay no menatra aoka izy ireo nivadi-po fa izay kosa tsy hivadi-po any olo voninahitra ao izay androany mivavaka ao andrahitra izay mety tena manana olana arety mandozy fikorotanana ara-tsaina olana arabola zavatra tena sarobahana tsy vitany saina sy ny vola intsony sy ny fahaizana izay mety ny anteherana androany mivavaka mba omenao ny rehetra fahasoavana hino le zavatra efa vitanao me ho azy fahasoavana hino ka andraisan'ilay trano tedaviny tany tedaviny vola tedaviny fanasitranana zay efa disponible ao aminao fandresena tokatrano sambatra filaminana le vady zanaka tedavina le toerana ilainy le marché vaovao le fandresena le fafana amin'ny problème le fafana amin'ny erreur zay mitady andrava raha eo me ho azy fahasoavana hino androany dia oka ny fahasoavanao hikorena aminy anasitrana fa avako ny rehetra hikorena aminao ny fahasoavany fanasitranana ininona aretina na ataky ny amonina famisaviana amin'ny anaran'i Jesosy ilay nitsangana tamaty zay ambony ny anarana rehetra sy ny fahefana ary fanapahana rehetra voaozo zany aretin'izany ary maty any amin'ny fakany levona ary manjavona amin'ny anaran'i Jesosy miverina aminao ny tanjaka sy ny fahasalamana voaozo ny fanamalota rehetra sy ny asana zay manome fikorotana-tsaina sy faharera-tsaina ary tahotra orooro potika zany ary miala aminao amin'ny anaran'i Jesosy famidina aminao koa zao fahasoavana fiadana-tsaina filamina-tsaina fitonena sérénité avy amin'ny fanamasina sy ny fahasoavana ozoky ala aminao ny tsy fampina sy ny fikorotana rabola ary nitrosa sy ny fitotototoana manona fahasoavana fitahina rabola fafana mitrosa ao anao famatsina mahagaga andoavanao nitrosa rehetra ho an'le contrat anao ho an'le tany ho an'le trano ho an'le asy famatsina mahagaga ho anao avy amin'ny fahasoavana amin'ny anaran'i Jesosy manao fahasoavana ilamina ny tokantranonao ampahendra zanakao
ampilama ny tanana misy ianao amin'ny anaran' jesosy misaotra fanamasina amen inoko favorainao ny tenin'andriamanitra izay vavak'izay akino amin'ny fahasoavana ny fo fa tsy amin'ny zavatra fo dia amin'ny herin'andriamanitra aoreno amin'izany ny finoanao fa amin'izany nanomezana anao an'io finoana io miantera amin'ny tompo isan'andro mba nomezana anao fahasoavana bebe kokoa dia ho hitanao mihoatrina izay hitanao hatramin'izay no ataon'andriamanitra ho anao izay ny fotoanantsika tsofokiranao aminaran'i jesosy andriamanitra mpitombo ny fahasoavana rehetra eo aminao anano ny ony rehetra sy ny ampy rehetra na amin'inona na amin'inona na hevitra na tolotsaina na fifandraisana tsara na vola na fahasalamana na inona amenao mihoatry ny ampy andriamanitra hiaranao amin'ny ratsy amin'ny loza rehetra ary andripaka ny fahavalinao eo alohan'ny tavanao hitantinao amin'ny talakavanany fahamarinana amokanao anatin'ny olana ary hitondranao ny fitaina mahitretrika fiadanina sy fahasoavana ho aminao sy ny ankonanao amin'ny aran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanamasina amen